Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana indray no hanorina anao ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia mbola mitoetra hatrany amin'ny ankapobeny tsiokan'ny alizay. Malefaka izy aloha raha ho an'ny rahampitso alakamisy sy ho an'ny tontolo andron'ny zoma, izany hoe somary ahitana fiakarany kely raha ny maripana ambony ho an'ny aty amin'ny ilany asany afovoantany ao anatin'izay alakamisy sy ny zoma izay. Miverina kosa izay tsiokany alizay izay any amin'ny manomboka ny sabotsy mankany amin'ny alahady any ho any. Mifanohitra amin'izay kosa ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy dia somary hisy fidinana songadina ny maripana ambony ho an'izay zoma izay, indrindra indrindra ny alakamisy sy ny zoma moa izany raha mahamarina kokoa ho an'ny aty amin'iny atsimo andrefana sy androy sy anosy iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia mbola mitoetra aloha ny orana malefaka amin'ny ankapobeny aty amin'ny Sava sy Ambatosoa, mahazo an'i Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ka hatraty amin'ny farany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana iny. Mbola mandrahondrahona kely ny ilasanan'ny Analamanga sy Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Ny ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no tena iban-toerana. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia aty amin'ny Sava sy morontsiraky ny Analanjirofo, Ambatosoa sy Atsinanana sisa no somary misy mbola orana mitsitokotoko kely, fa ankoatran'izay dia mifandimby ny rahona sy masoandro aty amin'ny ilany atsany afovoantany, masoandro mibaliaka any amin'iny andrefana sy avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia somary niakatra 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 27 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana, 35 no mafana indrindra raha manerana ny nosy dia any Maevatanàna sy aty amin'ny faritra Anjohy aty no ahitantsika izay. Ho an'ny tontolo andro zoma kosa indray dia somary misongadina aloha ny fandalovana rindrin-drahona amin'ny ankapobeny. Vokatr'izay dia misy tandrifin-drahona kely miserana aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro sy Androy aty, mandrahondrahona izany ny atsimo andrefana sy faritra Androy sy ny faritra Anosy. Misy andian-javona mitsitokotoko aty amin'ny afovoantany. Any ankoatr'izay dia mbola masoandro mibaliaka no mibahan-toerana. Ny maripana ho an'ny zoma manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 eo eo ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, izany hoe somary niakatra kely izay maripana ambony indrindra izay ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius, morontsiraka andrefana 26 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Somary nisongadina ny fidinana aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty. Mafana indrindra kosa dia any Antsohihy hatrany sy Maevatanàna, 36 sy 37 degré celsius eo eo. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny tontolo andro sabotsy, miverina ny tsokan'ny alizay, miverina manjombonjombona sy mandrahona indray izany ny ilany atsanany afovoantany sy Alaotra Mangoro, mety arahana erika kely ny vao maraina sy ny takariva. Mitoetra ny orana miatoato aty amin'ny morontsiraky ny Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany iny ary Atsimo Atsinanana. Ny ankoatr'izay kosa dia ny masoandro mibaliaka hatrany no mibahan-toerana. Raha ny maripana voavinavina ho alin'ny sabotsy dia somary tafalatsaka hatramin'ny 16 any Fianarantsoa any ny mafana indrindra raha ny tombatombana, torak'izany ihany koa eo amin'ny manodidina 21 sy 22 eo aty amin'ny afovoantany manontolo iny. Morontsiraka atsinanana moa dia 22 ka hatramin'ny 26 ny mafana indrindra, morontsiraka andrefana 27 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Aty amin'ny Maevatanàna sy Antsohihy hatrany aloha no mbola mafana indrindra manodidina ny 36 sy 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao manaraka indray ary veloma tompoko.